Anatin'izay sehatra politika izay anisika ny farana ny hariva teo ny fikaoran-dopirenena mahakasika ny fitsinjaram-pahefana ireo fehikevitra nivoaka tao anatin'izany fikaoran-dopirenena izany dia iaingana ary anaovana volavolan-dalàna raha ny fanamarihana nentin'ny ministry ny atanjo fitsinjaram-pahefana. Nahafahana nijery ny zava-bita, ny lesoka sy nanatsoaka volavolan-kevitra anatsarana ny lalàna fototra mifehin'ny vondrom-bahoaka paritra. Ny atrikasa fikaoran-dopirenena izay nitanterana nandritry ny roa andro teto amin'ny CCI Vato. Araky ny voalaza teo a, nisy volavolan-dalàna anankitelo zany izay natolotra ny mpizaika teto a, ary ireo volavolan-dalàna ireo zany a dia nisy a ataoko hoe tantaran'ireo ny zavatra nisy teto Madagasikara, dia efa nisy foana ny fikaonan-doha ary ny zavatra nampalahelo a dia mbola tsy nyroso a, ary tsy natolotra teo amin'ny vonateny mera-pirenena nanomboka tamin'ny valo soa arivo. Dia nisy koa zany a volavolan-dalàna foana tamin'ny raiky ambin'ny folo soa arivo, fa izao fotoana zao zany a no tonga angambany fotoana anolorina ireo volavolan-dalàna anankitelo ireo a eo anivona teny mera-pirenena, araka nyteneny prime ministre teo. Volavolan-dalàna voalohany moa tsy averiko fa niteneny teo hoe dia mahakasika ny politika, mikasika zay fitsinjaram-pahefana zay. Volavolan-dalàna faharoa mikasika ny famaritana, ary indrindrandrindra koa zany a fifidianana eo anivon'ny vonom-paritra. Ary ny volavolan-dalàna fahatelo dia mahakasika ny ataontsika hoe solotenam-panjakana, fisiny solotenam-panjakana eo anivon' ireny vonom-paritra ireny. Araky ny teneny prime ministre teo moa zany a ombako miaiky ny zavatra nyteneny teo, fa nisy ny ataontsika hoe firaisankina sy ny fihavanana mahamalagasy, ary azoko lazaina aminareo a ho an'izay niatrika zany ny asam-bomena fa tsy mora ny fifehezana ny adihevitra atao, fa zay moa ny savorovoroky lantoana ny hevitry ny maro mahatakadavitra ary nahafinaritra, fa ny ravina ihany teny hoe miravina tsy midika fa hoe anankiray ihany ny hevitra izay tsy hoe nitapahana izay naroso tao, satria averiko foana fa ny assemblée nationale no tompoteny farany amin'ny fandaniana ireny ho lasa lalàna, fa ny zavatra nahafinaritra dia niroso tao anatin'ny filaminana dia somary nafampahana aza tsy nandray ny adihevitra tao anatin'izay roa andro zay. Nanome voninahitra ny famaranana ity fikaoran-dopirenena mikasika ny fitsinjaram-pahefana ity moa ny prime ministre lehiben'ny governemanta izay nanamafy ny mahazava-dehibe ny fitsinjaram-pahefana izay mitondra any amin'ny fampiavanam-pirenena. Ny fitondram-panjakana ankehitriny dia manome lanja hatrany izay ezaka rehetra natao tamin'ny fo sy tamin'ny finiava ho fampandrosoana an'i Madagasikara, lalana mankany amin'ny fampiavanam-pirenena ny fitsinjaram-pahefana, lalana mankany amin'ny fampiavanam-pirenena ny fitsinjaram-pahefana. Ankehitriny ary dia nahavita asa goavana ianareo koa dia arabaina sy tolorana fankasitraha tsy mbola vita teo kalefa hiasa. Ny vokatry ny fikaoman-doha no tanterahinareo dia atolotra voalohany ny teknisiana ny ministera isan-tompony sy ny mpahay lalàna, faharoa avy eo hodinihy ny filankevitry ny governemanta aloha zay vao jerena ao amin'nyrakevitry ny ministra. Vita izany rehetra izany zay vao aroso ho volavolan-dalàna eo anatrehany andenimiera-pirenena. Raha tsy ahivina dia nahitana 5 sy 5 ireo mpizaika izay nandray anjara tamin'ny ity fikaoran-dopirenena ity izay nahitana solotenam-panjakana, fiarahamonim-pirenena, vondrom-bahoaka hitsinjaram-pahefana ary solotenany sehatra tsy miankina.